Salamo faharoa. Nahoana no mitabataba ny Jentilisa, ary misaina any ho any foana ny firenena? Ireo mpanjakan'ny tany mitsangana, ary ny mpanapaka miara-mihoka hanohitra ny Tompo sy ny Mesiany ka manao hoe, Aoka hotosantsika ny famatorany, ka harintsika hiala amintsika ny famehezany. Izay mipetraka any an-danitra mihomehy. Ny Tompo maneso ireo. Dia hiteny azy amin'ny fahavinirany Izy ka hampangorohoro azy amin'ny fahatezerany hoe, Izaho kosa efa nanendry ny mpanjakako tambonin'i Ziona, tendrombohitro masina. Hilaza zava-boatendry aho. Ny Tompo nilaza tamiko hoe, Zanako ianao, Izaho niteraka anao androany. Mangataha amiko, dia homeko ho lovanao ny jentilisa, ary ny faran'ny tany ho fanananao. Hotorotoroinao amin'ny tehim-by izy, toy ny famaky vilany tany no hanamontsamontsananao azy. Ary amin'izany dia endre ianareo, ry mpanjaka. Minoa anatra ianareo, ry mpitsara ny tany. Manompoa amin'ny Tompo amin'ny fatahorana, ary mifalia amin'ny fahangovitana. Manoroa ny zanaka, fandrao ho tezitra izy, ka ho very eny an-dalana ianareo. Fa vetivety dia hirehatra ny hatezerany. Sambatra izay rehetra mialoka aminy.